Salama tsika, ahoana, en forme ve sa tsy en forme? Fa raha tsy en forme nareo de ajanona ny fandaharana, fa tsy samy tsy en forme eto daolo ve? Ahoana ao izany rapide ny mpanaraka ny YouTube sa ny anona resany Facebook, ny YouTube lasa ry andro kely miandry kely hoe feno 10 ohatran'izany de manomboka tsika. Ça va, tonton Dadaravalson? Zany ray aman-dreninay zany zokibe anay zany ahoana ny fandehany? En forme? Oe, to rapide be ndray le YouTube, to voany ndraiky nareo atao amin'ny Facebook. Bon, ok, ary hanomboka tsika. Mafanafana ny RNF Gets nahitsy ny mpiaramasa moa izy ty, fa nataonay aéronefs get, natao aty amle F zany no nasiana ny S, aéronefs get zay zany no hitanareo raha mitadinareo rehefa hitady. Tadio fa Fleury Rakotomalala no namorona an'iny aéronefs get iny, raha zay ny tianareo fantatra aloha zany. Zay ananatsika zany ny paternité an'iny. Faly miaraba nga rabe maefa zao anazava kely aloha, satria miazakazaka le raharaha zany, ka ary mila zao e, zao ny tika tongavana hoe zao rehefa manao an'itony zavatry tony zany de mila famatorana matotra, mila matotra ianao manao zavatra, fa tsy mila taitay bombona. Nalefako ny investigation, ary ampanetretena ny teneniko hoe lasa lavitry tsika, lasa lavitry tsika, ary misy zavatra tsy ho ampozonareo akory ho avoakatsika. Fa izao, rehefa manao antony zavatra to zany, de tena ianao zany le am'le investigation zany ny tena mahafinaritra indrindra, tsy hoe me amy fahorian'ny sasany tena, fa hoe io fa traingo tratrako lah, ary zay zavatra iny tena tsy vidim-bola zay, ary tsy voavidy vola zay, le soulagement, le consolation azony zay, le gros soupir zay, tena tonga anao de misenty mihitsy hoe nisy valiny ny asasarana nataoko. De eo anao zany, de raha ohatra anao zany tsy manana self control, fa le menga avy amle ye, de ohatrany amy tenisy zany hoe yes, na amy karate hoe mipetraka tsara le zavatra ipo yes, de entin'le euphorie anao, de lasa anao tonga de mandray an'ity smartphone, dia ary eo mahasamihafa ny hoe impulsif ianao na mbola tsy matitra ianao ao anatin'le zavatra. Za zany tsy teny hoe tsy averiko tsony le rehefa manana smartphone de lasa mpanao gazety daoly de miconsulte eo amy Facebook eo, de lasa ohatra amy mpanao ankety daoly efa miteny anareo, fa raha vo hitanareo any amy Facebook any aza lefa ty amiko tsony fa reraka fotsiny eo nareo, tsy fantatrareo akory izy reny ndraindray avy aty amiko any, fa ny olona mody fetsifetsy, de indraindray ara mamaky ny sasany eo, de niteniko any mody avadibadiny, de ohatrany hoe izy zany ny tena enjana ao anatin'le raharaha. Fa rehefa jerenareo le historique an'le izy, de hitanareo hoe ty tam'izao ty mipubliena, ty tam'izao mipubliena, de ty zany maka an'ity, ty mitsanika information am'ty, ohatran'zay. Fa mba miangavy aza alefa ty amiko mihitsy raha vo efa zavatra efa publien'ny olona, fa tsy tiako ny mangalatra sanganakany olona. Ny olona miara-miasa manaraka anahako am'ty fandaharana ty de efa zatra exclusivité, sa tsy zay, madame Rasam? Elaela anao raha nabavy? Efa zatra an'izay exclusivité zay ny olo zay, ary efa zatra an'le zavatra hoe recherché rehefa tonga eto. Ka raha ohatra anao zany ao tsy matotra am'le fatongavan'le zavatra eo aminao, le hoe victoire, hoe yes, de iny anao miazakazaka hoe tonga de avoakanao zao, avoakanao zao zao. Ny zavatra trapako hatram'izay an, rehefa mamoaka ianao ka structuré tsara ny zavatra ataonao, de am'izay fotoana zay structuré miaraka amin'ny porofo eo am-pelatananao an. Ny porofo tsy voatery hoe avoaka amin'ny olona, fa zavatra tiako tenenina anareo, indrindraindrindra ianareo mpitondra fanjakana zany, ny zavatra avoakako eto, tompoko, de misy porofo daholo ary misy fond de dossier. Za tsy miteny zavatra tenenin'ny olona mihitsy hoe diso ny teneninao raha tsy misy fond de dossier afahako manaporofo ny antithèse ny zavatra teneniko. Zay zany aloha tokony ho fantatrareo. Afahako misoutenir ny thèse-ko de tsy maintsy misy illustration na porofo miaraka aminy. De zay le hoe structuré tsara le izy, mot par mot, phrase par phrase, illustré par des preuves que vous avez en main. Tena raha fa tonga le preuve, wow, tratrako elahy, tratrako elahy. De raha ohatra anao tsy manana famatorana, de tonga de avoakanao de manière brute, tsy taillé tsara akory ohatran'ny diamant, nefa ny information sy ny renseignement mbola stade de renseignement izy zao manko, fa rehefa avoakako aminareo izy vao mivoaka information. Le renseignement tonga am-pelatananao, renseignement brut, tena tsy hitanao akory hoe diamondra anie ty. Fa mila famatorana ry zalahy, ary tsara ihany koa ny milaza ny zavatra hoe tena marina, fa tsy hoe mamoriporina ary manimba an'le asa manko le izy, manimba an'le hoe tena lasa le dans l'ensemble zany ny lasa victime am'le ataon'ny sasany, le mamorona sy ny karazany. Za aloha zany tsy malala hoe za tsy fantatro, za tsy, za aloha personnellement tena honnête amy teny an'izany, tsy sarotra amiko no miditra en relation am'ireny le agence de renseignement reny, surtout amy pays occidentaux. Aza manontany aho hoe inona ny antony, tsy sarotra amiko, fa fantatro nefa ny mode de procédure an'ireny, ny mode operandi an'ireny, hoe ohatran'izao ny fomba fiasany. De dikan'izany iza moa zany andeha hi-informer an-dry zareo hoe ty izy eo ohatran'izao, ohatran'izao, misy an'ity? De zavatra efa fantapoko, fantam-pirenena, de mipetraka amy place koa, mipetraka amy place-njareo, ohatrany hoe nareo mandefa zavatra efa publié amy Facebook aty amiko no alefanareo aty amiko. Masorenana fotsiny izy, satria zany reto olo reto ara ve ianao zany efa miteny aza andefasana an'ireny intsony e? De anao ve andeha hitonatona anare ampandro tompon'ny salegy ary, nefa ny tompon'ny salegy efa fantany daholo ny zavatra rehetra, tsy ilaina koa zany. Donc zany tsy rakoto malala mihitsy ny andeha geste hoe manana relation amy Mossad, na manana relation amin'ny CIA, na manana relation amizao, fa ny zavatra teneniko anareo fotsiny de zao: raha ohatra zao nareo teneniko an'izany hoe misy anie zany unité 8200 zany amin'ny israeliana, tsy fantatrareo menakavo zany, tsy fantatrareo zany inona no ataon'zany. De lasa ny sasany miazakazaka mijery Wikipedia na mijery Google, de ohatran'izy mahafantatra an'izy avy eo, nefa lohan'ny tenenanao azy tsy fantany akory zany. Aza afangaro ny FBI sy ny CIA, teneniko ankeo zany. Mbola misy koa ny NSA zany. Mila famatorana rehefa mahazo renseignement anao hoe, ary mba matetika mba mahay miconsulte an'ireny sy manana smartphone zany olona nianatra. De rehefa nianatra de efa nizarina tany am-pianarana hoe structureo ny zavatra ny hevitrao, illustreo ny zavatra teneninao, fa manjary mandeha ohatran'ny raingegona, ohatran'ny Andry Rajoelina fotsiny. Tamin'ny misy fotoana ny misy hoe mino fotsiny ihany de mino teo tokoa. De ozy indray ny Andry Rajoelina tsy maintsy mandroso Madagasikara, de mieo nanaiky teo daholo tokoa. Non, raha scientifique anao sy ny hoe tena nandalo parcours académique tokoa, de tsy maintsy miaraka amy porofo ny zavatra tenenina, fa tsy manjary manimba an'le zavatra ka ndeha hiteniteny hoe izao na izao. Dikan'izany, ny zavatra omeko anareo dia fruit any recherche personnel. Ny FBI, ny CIA na ny NSA na ny unité 8200 ny israéliana, ny Mossad tsy ame renseignement anao zany. Ny zavatra ho ataondreo, tsy teny anao mihitsy izy hoe zao nataonay, tsy teny anao akory izy hoe on est fâché pour ça. On vous a entendu, merci beaucoup pour les renseignements. Ils sont polis, hein? Oui, merci beaucoup pour les renseignements. Voilà ce qui se passe dans ce milieu là. Mais de là où ils vous donnent les renseignements et les informations, c'est pas vrai. Donc arrêtez, cessez de mentir. Mazava angambany iny a, hoe bon, manaova recherche, mampirisika mihitsy hoe manaova recherche, ary afaka miteny nareo, afaka miteny, tsy hoe tsy crédible nareo raha miteny hoe iza ihany na nanao anty enquête ty a, fa mahasorena be le hoe source Mossad, source zao. Mahasorena be mieritreritra an'izany, tsy possible zany. Raha misy zavatra opaque, de zany hoe resaka renseignement généraux zany vo manomboka mihitsy ny fampianarana, de vous êtes initié pour écouter, utilisez vos oreilles. Plus vous parlez, plus vous vous découvrez. Donc mihaino zany ny olona, fa tsy hoe ah ia, matezitra anay Mossad aloha io e, ah zay de anao. C'est pas vrai, ça. Arrêtez vos conneries, tsy zay io. Zay zany ny de tonga eto amin'ny resaky tsikatsika zany hoe resaka arety sy bomba kapsidy. Zaho any Malagasy a, rehefa hoe tafiditra ao anatin'ny kizo izy, de minga foana hoe raha maty a matesa ravako, raha maty a matesa ravako. Zao aloha zavatra teneniko amitsika maheno a, any amy sisy tany any fikarakarana fanatsoahana zay olona mety ho vo ringoringotra ny enquête am'ty resaka avion ty, surtout le principal na principaux incriminés. Alefa hitsoka ary organisation criminelle mihitsy, na hoe c'est une structure bien organisée ny ampitsoka andralahy reo. Mba miangavy re zay Malagasy a, une bonne fois pour toutes, mba misy reo hoe iny a tratra. Tena mba miangavy any amy fitondram-panjakana any ho anareo zay mbola manam-panahy hoe tena efa mba tsy rariny kosa le izy egny ane, mba tsisy zany hoe atsoka ianiny zany, aleo tafatsoky zany ianiny. De toute manière, zao teneniko anareo an, zao teneniko any laisany itsoky reo teoko hoe laisany mihitsy kopy anao zany an. Ao Madagasikara laisa mijanonao kokoa, ao voary kokoa. Satria ho filoham-pirenena mbola akamanareo. Mbola akamanareo filoham-pirenena afaka mbola miaro. Mbola be dia be ny azo iarovana anareo. Fa raha avy aty amba, raha aty ambadika mitsoaka aty nareo no voasambotra. Ary nareo ne tsy maintsy samborina raha ohatra miainga ny, za zany tsy mahalala ininona, tsy mahalala ininona mihitsy aho. Tsy afaky mizesta aho hoe andeha hanao initier enquête na investigation na inona ny organisme teneninareo reo. Tenenin'ny olona reo, tsy afaka miteny an'izany aho. Fa raha sanatria zany misy, de rehefa tsy mise à disposition an'ireo olona ireo anao, araka ny nangatahako ankeo, par rapport ny tokony ataon'ny gouvernemanta malagasy hoe manao, nous nous mettons, nous vous mettons à la disposition reto olona reto, satria reto olona reto ny hitanay, raha mbola mahita nareo de alefaso ihany koa. Fa raha aty ambadika aty hoe iny mitsoaka de tsy maintsy n'aiza n'aiza misy anareo eto ambonin'ny tany tsy maintsy hitan'ireo agence ireo. Fa Madagasikara anareo voaaro kokoa. Donc mba oka re sanatria ny amin'izany. Rehefa tena raikitra ny tokoa, oui maninona tokoa. Ka na mivoaka ary anie ny ST zalahy mihitsy no mampitsoaka an'le olona ry madame izy io, ry Tony Rajao e. Zalahy mihitsy, merci beaucoup pour le café chérie. Ah, ça c'est mon amour ça. Le sucre s'il te plaît. Ry zalahy anie mampitsoaka an'izy ry monsieur Tony e. De zao, raha maty aho matesa rahavako. Une partie ny lazain'i Ingahy Valérie. Fa zay tsy teny hoe Ingahy Valérie fa bon. Aleo tenenina hoe Ingahy Valérie tsy maninona zany. Ireto olona ireto koa tafiditra ao anatin'io afera io. Ny arety sy korotamby. Ito zany tsisy resaka hoe conseiller, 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 zay foana manko mahazatra anahy, conseiller il est arrivé. Hoe conseiller spécial le, conseiller zao hoe, or korotamby tsy fiteny zany conseiller bénévole zany fa sady au cabinet fiteny. Ilah hoa tsy mahay niniana efa teneniko foana lah isan'andro. Namaky an'lah naka diplôme fa tena raha ny fahaizany lah zéro. Tsy misy zany conseiller bénévole zany le ty teto ambonin'ny tany a. Sady au cabinet ny fiantsoana an'ireny. Tsy maninina nefa be geste ohatran'inona. Navoakan'i Ingahy Valérie marina hoe reto koa tafiditra ao anatiny io. Ary au courant an'izany ny filoham-pirenena. Zay no nahatonga ny nanoratra hoe ray izany fiasan'ny sain'ny filoham-pirenena izany sy ny vesatra mahazo azy. Zany hoe tsika zany miadimety hoe tsy ao anatiny izy an. Tsy ao anatin'ny revy izy an. Zany efa manana porofo afahako miteny porofo physique an. Ankoatran'ny hoe tsy possible en matière de procédure fa tsy ao ny filoham-pirenena fa misy ny porofo physique ahafantarana hoe Tonga kosa tsy miainga raha tsy misy ny accord ny filoham-pirenena. Donc izy mihitsy ny tompon'ny, izy ny lead ny deal. Raha maty aho matesa raha havako. Mais bon, eny ary e. Dia tokoa ao anatin'io. Ny arety sy korotam-by. De hoy aho hoe mafy zany fiasan'ny sain'ny filoha lohan'ny filoham-pirenena zany raha izany no vesatra hoe tena naboakan'i Valérie retsy. Zay ngamba le solution mahatonga an'le hoe alefaso le ry hitsoaka any, aloha ampitsoahany le ry. De nefa rehefa tonga any izy, hitatratatra amizay izy kosa ve ataonareo misakara rereo izy rery ny zaka amy maimbo ao? Ah, kosa e, tsy mety kosa. Ary naizary am'izay fotoana zay de anao interview amy Valérie mihitsy ary hiteny azy hoe tairo lesy, tsy feniko aloha fa za miantso azy andrany après midi fa tsy nandray le riko. Normal be fa tezitra izy hoe lana mely ako, nefa ko amy message aminy hoe mba confirme kely hoa reto olo reto. Tsy namaly izy fa nataony lu fotsiny. Nisy raha amizay taitra be, ahoana raha maha au courant an'le ry antony le aza di Valérie en personne, fa tsy hoe andeha anditsikaraka an'izay kabinetrany korotamby any inandraraiky zay kabinetrany la defa vitan'ny olona, hitan'ny olona hoe kabinetra shadow cabinet le olona, karazan'olona ahoana moa zany atao hoe shadow cabinet zany? Nanolo-tsaina ny Andry Rajoelina tamin'io a hoe maivana be ny mpiara-miasa aminao fa manaovy anao shadow cabinet, de ny olona enjana tao anatin'io, ny olona anaty shadow cabinet zany olona enjana zany, tsy voatery miaraka mivory amina governemanta de malala ny zavatra tokony atao. Ary ireo ny anisan'ny hoe avant dernier rempart ny filoha zay afaka miteny anazy hoe merde. Rehefa tsy ireo no miteny anao hoe tsy mety eo andriamatoa filoha, tsy azo atao, fa na lany lahy za tsy olana, na lanao ary za tsy olana. Reo olona manana ny maha izy azy reo, manana situation financière, manana situation ino izy teo, tout ce qui est confort, tsisy olana aminy, olona stable psychologiquement, tsy hoe olona mpijangajanga ry na fatana totakely ary petit, ino ty izy teo, un petit arnaqueur na mpibizina ry. Marina fa grande famille bandy, fa voajerena fotsiny ny tarehy de tonga de hitany hoe matikaboky ny fandengany ty olo ty, matikaboky ny aferafera trafikafiky ty olo ty. Voajerena fotsiny ianao fa gendarme de ty mbo nianatra ino ty izy teo, psychologie gestuelle na langage body language, fa gendarme ianao de tsy fantatrao zany hoe. Ary le ty zany ohatra ny be de be ny zavatra za vao mijery ny sara fotsiny de zany olo ohatran'izao ve ny iara iasaniko, tsy tonga de vao miditra amy biraoko de lotika. Fa io samy nofo amy miaraka de ao on se comprend, raisonnement samy nofo io zany de hoe aso nasoriko tsy ho conseiller bénévole, fa nga ny conseiller bénévole mila anao mena, ny shadow cabinet nga mila anao mena? Rehefa tsisy ilana azy de miala fotsiny izy, tsy atsoinatsony, tonga de miala de miataka. Fa ny ainanay zany fantatray zany firy taona zay ny ainany zany hoe anatina shadow cabinet, tsy fantatray ny engagement zany izy anao mbakainy lamy zany felany, tsy mahalala azy zany. Araky ny teneniko any lavana hoe ela capitaine mpiandry palais zahay, efa conseiller spécial atao amy palais, tokony eritreretin'ny lahy zany sy dinian'ny lahy zany. Normal be raha mbola mandeha any am'izany zavatra ohatran'izany ny zavatra alehanareo eo zany, michanger zay ady sisiny ataonareo hoe marina ny tenin'ny Valérie sa lainga. Fa ny teny Valérie Henriette isy ala tafiditra ao anatiny ary tsy maintsy fantatry Andry Rajoelina zany à l'instant où ça a été sorti. Ah oui, de inona zany no ataony eo zany miandry any Andry Rajoelina e? Mafy be amizay miala ary Andry Rajoelina raha taro amizay ny reviny lahy roa any lahy daholo zay miainga rehetra ary zay koa nandrasana any lahy roay dioviny ny tanàna, roay bomba. Fa miteny any lava reo olo reo, ielahy no mampatonga an'ireo mafy, tsy aninona daholo reo olona amilahy reo de tsy manana valeur intrinsèque, roay reo tsy. Mahafaty an'ity mandraka amy bombe zany e. Zany korotamby zany ko ny anarany ary korotamby. Efa anteneniko lafa raha korotamby zany ny tsofony lahy. Betsaka ny olona miandry an'iny. Betsaka. Misitrika any am tena teneniko anao, misitrika ambany vohatra, tsy mivoaka ny tranony ao akory iny. Mais c'est pour te dire, Andriamatoa Andry Rajoelina, monsieur Rapilay. Ok, zay ty minome olona miaraka amin'ny olona vendrany ty. Ty vendrana rehetra ty no angoninao anatin'ny fitondrana. Tsy vavy tsy lahy. Amizao moa efa misy koa ny lahy sy ny lahy lasa vavy, ny vavy lasa lahy. Tsy fantatra intsony ny anareo. Ny famarinany zay fampisisihanareo mianakavy ao. Ianao hono ao anatiny. Milaza ianao fa tsy volan'ny ino ty izy teo, tsy volan'ny Sénat ny nandehananao nitety an'ity niaraka tamin'ny Singa tany amin'ny lalana nandehananareo tany. Ianao zao no niteny hoe ry zareo no miantoka ny ake zany le izy, misy contrepartie ve? Iza koa no malala na ireto aiza ny transfert vola vidanina an'ireny le tomobile, voiture de luxe ireny sy le bus ireny? Aiza ny nanaovana an'ireny? Aiza? Mba ampisehoy ny fata-bahoaka e! Avy aiza ny source, avy aiza ny ainga vao amin'ny finance ve nataon'ny Ramatoa Rasombelo? Misy chapitre an'izany ve ao? Mba aleo rangahy hazava le raharaham-pirenena. Manome fotoana antsika rahampitso an. Za manko manana rehefa zavatra délicat be ohatran'io an, amin'ny asanay itony de tsy maintsy mba manontany ny lehibebe ambonin'ny tena ihany sao koa mamono tena loatra amin'ny zavatra atao. Inoako fa raha andeha ny investigation amin'ny sasany, tsy ho tonga amin'ny zay zavatra zay, ary zay tsy itenenako azy mihitsy aloha, fa tsy maintsy mba manana prothèse tibia matevina zay vao afaka mamoaka sy miteny hoe ahoana tony, satria io resaka bilateral io zay fotsiny mipatiny eo to de mandringotra zavatra hafa any amin'ny farany tapony sy ny avo aty na any ambadika any. Tsy maintsy miaro ny tenako aloha zany hoe misy an'izao hitako momba an'ity sy ty, zay aho vao afaka manao lazan'izany zavatra any de manière officielle. Omeko ray fotsiny nareo an. Resaka vola be ary tena vola be io resaka hoe contournement ana embargo io. Vola be io. Sur ce, raha nahafinaritra anareo an fandaharantsika, aza misalasala manampy mamerina, satria man'ny sasany raha mieritreritra izy hoe fitadiavam-bola tony an, tsy maninona fitadiavam-bola ho an'le fandaharana, satria le fandaharana tsy maintsy mamely tena. Raha isan'andro reo volako ny ponctionnena amin'ity isan'andro an'andro, za vao nanaky ny vady aman-tranako, mba mety ho sahirana ihany tsika raha sanatria. Na za raha malahelo hoe tsy afaka hanao intsony an'le fandaharana satria efa volan'ny tokantrano manaraka ao, mba tsy mety ihany kosa angambany raha ohatra hoe zay no zavatra mitranga. Mino aho fa kôpy nareo a, mino aho fa mi-comprendre nareo. Ho an'ireo efa nihazakazaka na nandray anjara, tena isaorana reo tompoko, tena isaorana eram-po, eran-tsaina. Aza matahotra, androany anie tena tsy afeniko anareo. Fantatro fa tena be dia be nareo nilahatra eo raha nataoko privé ny fandaharana androany hoe saika hoe avoakako le izy zany, zay en privé zany le hoe tsy possible raha tsy ao anatin'io ny filoham-pirenena. Saika avoakako en privé fo za hoe pour une question de 300 400 euros ve ny ahafaty an'lahy eo? Non, aza miditra am'izany fa raha aloha ny procédure, anontanio ny sefo, tsy hoe sefo moa zany fa ny confrère sy ny mpiara-miasa, satria nareo manko ny sasany mety mieritreritra hoe mandeha gona anie za ty. Diso zany, diso zany, tsy mandeha gona zany tsika. Fa na izany zany tsy maintsy na en toute indépendance misy le namako zay manko mi-doute kely zay ndray en toute indépendance, oui, fa misy limitiny ihany koa ny hoe ty raha ity no mivoaka mety mahafaty, satria hafahafa le fandehan'le zavatra. Veloma mahafinaritra, bisous be daholo nareo, fa nareo no tena mampazota nama manao an'izao zavatra ao. Aza rina, arovy ny fandaharanareo, soyez en jaloux, ça je vous le dis. Tena manana zavatra précieux nareo a, tsy mandoka tena amy teny an'izany fa reto a isan'andronandro ny farafahakeliny any amin'ny 4 sasany ariva vao misakafo ataondro ty, tsy mijanony io telefônina io, tsy mijanony io, ary reo de manome renseignement daholo akoatran'ny investigation zay atao zany, ary mandeha io, tena mandeha io. Arovy ny fandaharanareo, tena misaorako era-po era-tsainareo a, tena hoe Andriamanitra hitanareo fa asa pour le mieux vivre ensemble. Ndao ary.